Toy izao indray ry havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Handresy izay miaiky ny fahalehibiazan'Andriamanitra. Dokafy hoe lehibe ianao Tompo. Araka ny voasoratra ao amin'ny Samoela faharoa toko fahafito andininy faha-22 amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Koa amin'izany dia lehibe ianao Jehovah Andriamanitra, fa tsy misy tahaka Anao, fa tsy misy Andriamanitra afa-tsy Ianao, araka izay rehetra ren'ny sofinay. Fa ianao kosa kely. Araka ny ao amin'ny Samoela faharoa toko fahafito andininy faha-18, amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Ary Davida mpanjaka niditra ka nipetraka teo anatrehan'i Jehovah ary nanao hoe, Zinona moa aho Jehovah ô, ary zinona ny mpianakaviko, no novombininao ambaraka ankehitriny aho? Lazao ireo teny fikasana nomeny anao, araka ny voasoratra ao amin'ny Samoela faharoa toko fahafito andininy faha-28 sy faha-29 amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Ary noho izany, Jehovah ô, satria Ianao no Andriamanitra, ary marina ny teninao, ary Ianao efa nilaza izany zava-tsoa izany ny amin'ny mpanomponao, dia aoka ho sitrakao ny hitahy ny taranaky ny mpanomponao haharitra mandrakizay eo anatrehanao. Fa Ianao, Jehovah Tompo ô, efa niteny izany, eny, aoka ny fitahianao no hitahianao ny taranaky ny mpanomponao mandrakizay. Dia sahia miatrika ady fa ataony mpandresy. Araka ny voasoratra ao amin'ny Samoela faharoa toko fahavalo andininy voalohany amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Ary nony afaka izany, dia nandresy ny Filistina Davida ka nampietry azy, ary ny fanapahan'ny renivohitra dia nesorin'i Davida tamin'ny tanan'ny Filistina. Eny, manoatra noho ny mpandresy, satria miaraka aminy e! Vavaka isika. Ray ô, tsy misy tahaka Anao, na miatrika ady aza aho, dia fantatro fa hivoaka ho mpandresy, satria Ianao hiady ho ahy. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta, Amen. Mandra-pihaona tompoko ô.